Aleloia! Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho anio alarobia faha 29 ny volana janoary 2025. Ry hava-malalao amin'ny Tompo, anio aho dia hijoro vavolombelona aminao ny amin'ny fahalehibiazan'i Jesosy. Aleloia aleloia! Tsara ny Tompo ary misy Andriamanitra. Ary i Jesosy koa dia misy, ary ny Fanahy Masina koa dia misy. Telo fa iray ireo. Izany hoe izy telo ireo dia iray ihany. Ry havana, tsara Andriamanitra. Lehibe indrindra Izy. Mangataka aminao aloha za koa, ry vavaka amiko a, alohany hanambarako izay tian'ny Fanahy Masina hampaherezana anao ary koa hifohazanao mba hiomananao satria ho avy Jesosy. Hiara-hivavaka isika tompoko. Jesosy ô, tsara indrindra Ianao. Masina indrindra Ianao Jesosy Tompo. Ianao ilay ho avy. Ianao ilay efa tety ambonin'ny tany Jesosy ary mbola ho avy Ianao. Ampiakatra anay Tompo ho eny aminao eny amin'ny rahoalanitra. Tsara Ianao Jesosy. Midera mankalaza Anao aho Tompo mandra-patapitry ny fofonaiko. Ity aho Jesosy ô, hanambara indray ny fahatsaranao izay nasehonao tamiko Jesosy ô, amin'ireo zanakao eran-tany Tompo ô. Tompo malala ô, aoka ny Fanahy Masinao no handray ny contrôle ny tenako amin'izao ora sy fotoana izao. Ary aoka koa Ianao Jesosy ô, ny Fanahy Masinao handray ny contrôle ny tena ny olonao tsirairay avy eran'izao tontolo izao. Jesosy malala ô, mitenena araka ny fombanao, ka apetreo aho Fanahy Masina ô, apetreo ambany dia ambany aho, satria Ianao no ilay Andriamanitra. Ianao ilay Masina, Ianao ilay Fanahin'ny Ray nanomba tambonin'ny rano. Ka mitenena Fanahy Masina ô, raiso ny contrôle ny tenako, satria manetry tena eo anatrehanao aho, ka mitenena izay tianao ambara amin'ny olonao, mba hampifoha anay, hampiambina anay Fanahy Masina. Ka aoka koa Ianao hikasika ny olonao tsirairay avy hampisokatra ny masom-panahin'ny tsirairay avy tena hitady Ianao. Jesosy malala ô, mangataka aminao aho Jesosy ô, aoka ny ranao handrakotra anay tsirairay avy. Zanakao ety ambony tany. Rakofy ny ranao izay Jesosy malala ô. Ka amin'ny anaranao Jesosy no andidiako sy androahako ny asa matin'i satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady alefany hanafika anay dia tsy ambinina izany fa adorako amin'ny ranao izany Jesosy satria ny ranao dia afo mandevona mandany ny fahavalo rehetra ka tsy ambinina izany ka aoka ianao Tompo ô hiaro anay amin'ny ranao aoka ho manda afo mandidy anay Jesosy ny ranao ka misaotra Jesosy ô misandrata Jesosy ô misandrata satria ho avy Ianao. Ianao irery ihany no ilay Alpha sy Omega. Ianao irery ihany no andolean'ny lohalika rehetra, na ny ety an-tany, na ny ambanin'ny tany, na ny an-danitra, na iza na iza Tompo ô, dia mandohalika eo anatrehanao. Ka misaotra Tompo malala ô. Aleloia Aleloia. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, hanambara fahitana aminao aho rehefa avy eo an, fa alohan'izay aho dia handray ten'Andriamanitra fohy isika. Ny ten'Andriamanitra izay hovakiako eto an, dia manambara izany hanamarina ilay fahitana nasehon'ny Tompo tamiko. Ry havana, raiso ny Baibolinao ao amin'ny bokin'i Jaona voalohany, toko voalohany, andininy fahenina ka hatramin'ny fahafito ihany no vakintsika. Hoy ny tenin'ny Tompo hovakiko amin'ny anarany. Raha hoy isika, manana fiombonana Aminy isika, kanefany mandeha amin'ny maizina, dia mandainga isika ka tsy manao ny marina. Fa raha mandeha eo amin ny mazava isika, tahaka Azy eo amin ny mazava, dia manana fiombonana isika, ary ny ran i Jesosy Zanany no manadio antsika ho afaka amin ny ota rehetra. Amen. Ry havana, Andriamanitra ilay mazava. Jesosy koa ilay mazava satria Zanak Andriamanitra, ary Izy ihany no Andriamanitra. Ary koa ny Fanahy Masina koa ilay mazava. Ry havana, eto ny Tenin'Andriamanitra dia manambara amintsika izany Fa raha miteny izany isika hoe manana fiombonana Aminy isika, amin'Andriamanitra izany an, nefa ny isika izany an mandeha amin'ny maizina, dia mandainga isika. Mandainga isika, ary koa izany an tsy manao ny marina isika. Ry havana, aoka isika tsy handainga ho an'ny tenantsika ihany, ary koa eo anatrehan'Andriamanitra, satria isika ihany no voa mafy. Mila isika mandeha amin'ny fahazavana. Izany hoe ao amin'Andriamanitra, ao amin'i Jesosy ihany. Izay isika vao afaka atao hoe zanak'Andriamanitra. Ary eto ny tenin'Andriamanitra dia manambara hoe, andininy fahafito, Fa raha mandeha eo amin'ny mazava isika, tahaka Azy eo amini mazava, dia manana fiombonana isika. Ary ny ran'i Jesosy Zanany no manadio antsika ho afaka amin'ny ota rehetra. Amen. Hitanareo izany? Raha mandeha eo amin'ny mazava isika, dia manana fiombonana amin'Andriamanitra izany isika. Ary ny ran' i Jesosy Zanany no manadio antsika izany ho afaka amin'ny ota rehetra. Amen. Ry havana tena marina izany. Jesosy dia ilay mazava ary ny rany ihany no afaka manadio antsika ho afaka amin'ny fahotana rehetra, ho afaka amin'ny ota rehetra, ny ota rehetra. Ry havana, mila anefa ny isika tena mandeha mihitsy eo amin'ny mazava foana, miaina foana araka ny fahazavan'i Jesosy, ary indrindra miaina tanteraka sy mandeha ao anatin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana, anatiny sy ivelany, anatiny sy ivelany. Satria ny Tenin'Andriamanitra dia manambara any amin'ny boky Levitikosy, toko faha 19, andininy voalohany ka hatramin'ny faharoa, manambara ny amin'Andriamanitra nandidy an'i Mosesy hiteny amin'ireo zanak'Israely hoe, Masina Aho, Tompo Andriamanitrareo, ka tokony ho masina koa ianareo. Eo ihany koa ny ao amin'ny bokin'ny Hebreo, toko faharoa ambinifolo, andininy fahefatra ambinifolo, ny amin'ny teny hoe, Izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Ndao vakintsika iny iny verset iray iny, dia rehefa avy eo aho hijoro vavolombelona. Hebreo toko faha 12, andininy faha 14. Hoy ny tenin'ny Tompo hovakiko aminy anarany. Miezaha mitady fihavanana aminy olona rehetra, ary koa fahamasinana, fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Amen. Hitanareo izany? Mila miezaka mitady fihavanana amin'ny olona rehetra tompoko. Mila miezaka. Tsy manana fahavalo izany. Fa mila miezaka mitady fihavanana amin'ny olona rehetra. Rehefa tsy mety moa ilay olona hihavana aminao dia mipetraka ianao. Fa ianao mila miezaka izany. Ary indrindra indrindra izany dia miteny ny tenin'Andriamanitra eto araka ilay teneniko teo hoe fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Aleloia! Fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy hahita ny Tompo. Amen! Ry havana, hijoro vavolombelona aho. Tamin'ny nizahako tany amin'ny toby izany dia zavatra niseho indray andro izahay raha nivavaka izany. Any vidéo ny amin'ny toriteny izay nataoko afaka henoinao. Satria nambarako kely tao anatin'izay izany ilay fahitana hitako tamin'io fotoana io, io fotoana tamin'ny fotoana nitoriako teny io izany aho, dia ilay zavatra nasehon'ny Tompo tamiko izany an, raha nandohalika teo am-pibebahana izany izahay na teo amin'ny fangatahana ny Fanahy Masina, dia nahita fahitana aho, izany hoe izaho eo am-pandolehana, izaho eo am-pivavahana, dia ny masoko mikipy an, dia hitako tena mazava be mihitsy, hitan'ny masom-panahiko izany an, tanana, felatanana anankiray, tanan' i Jesosy. Ngeza be, tena ngeza be ary fotsy be, fotsy be tsara be ry havana. Hitako izany ny felatanan' i Tompo an, dia hitako izany ilay lavaka eo amin' ny tanany an, ilay lavaka izany tamin' izy nofantsihina. Ry havana, Nasehon'ny Tompo tamiko izany izay tamin'izahako nivavaka. Ngeza be izany ilay tanany dia ilay lavaka izany hitako koa izany ilay lavaka tamin'izy nofantsihina. Mbola eo ry havana ilay lavaka marika izany amin'ny tanan'i Jesosy tamin'izy nofantsihina dia mbola any amin'ny Tompo any ilay lavaka eo amin'ny tanany. Dia io izany no Nasehony tamiko izany. Hitako izany teo alohako ilay tanana izany tena ngeza be mihitsy, ngeza be. Dia nony avy eo izany hitako teo amin'ny tanany teo nisy ohatrana vitsika, ohatrana vitsika hoy aho. Izay no fazahoako azy tamin'iny fotoana iny. Na tanaty video angamba raha nihaino ianao dia ohatr'izay ihany koa no nambarako. Vitsika no nambarako. Fa nony avy eo aho, roa andro teo eo, dia nampahafantarin'ny Tompo tamiko, nampahafantarin'ny Fanahy Masina tamiko aho, fa isika izany no tiany hambara. Isika. Ry havana, ohatran'ny habehana vitsika ary velona izany no teo akaikin'ilay lavaka tamin'ny tanan'i Jesosy izany hitako, dia nikisaka tsimoramora dia latsaka tao anatin'ilay lavaka teo amin'ny tanan'ny Tompo. Tamin'iny fotoana iny, tamin'ilay fotoana izany nampisehon'ny Tompo anah izay, dia nanambara izany ny Fanahy Masina tamiko hoe, Voasasa amin'ny ràny i Jesosy. Voasasa amin'ny ràny i Jesosy. Tsy maintsy diovina amin'ny ràny i Jesosy avokoa isika tsirairay avy zanak'olombelona, izay isika vao afaka miditra ny fanjakan'Andriamanitra. Satria ny nasehon'ny Tompo tamiko dia latsaka tao anatin'ilay lavaka tamin'ny tanana izany ilay. Olona kely anankiray, ohatra ny habeana vitsika, ohatra ny habeana vitsika hoy aho, nasehon'ny Tompo ny amin'ny fahalehibiazany. Kely anie isika tompoko e, kely isika. Tsisy dikany isika, fa ny Tompo mbola mamindra fo amintsika, mbola mamindra fo Izy amintsika hatramin'izao. Ka maneke ny famonjen'i Jesosy. Tsy maintsy isika manaiky an'i Tompo Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny fiainantsika ary atao batisa amin'ny rano be tahaka ny Tompo natao batisa tamin'ny rano be dia avy eo mandeha araka ny lalan'ny Tompo ilay fahazavana izany amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana. Izay isika vao ho tafiditra lanitra. Ry havana, tsara ny mahita ny fahitana na koa ny nofy rehefa mampiseho ny Tompo. Lehibe Andriamanitra. Raha nahita ny habean'ny tanany aho, dia afaka ianao maka an'eritreritra ny habean'ny tanan'ny Tompo raha ny vitsika kely dia kely mitovy amintsika zanak'olombelona rehefa eo an-tanan'i Jesosy isika. Ry havana, tia antsika ny Tompo. Miantso anao Izy hanantona Azy. Tadiavo ny Tompo dieny mbola hita Izy, satria ho avy Izy. Tsy maintsy ho avy ny fitsarana. Izay tompoko ny anio a, fa raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto aho raha sitrapon'i Jesosy Tompo. Veloma tompoko. Amen!